Anarako moa zany de Rahajasoa Ardona Jean Osman, mipetraka eto Brickaville, zanaka Brickaville, district Brickaville, zanatany, miasa eto zany. Na zao tetikasako de tetikasa fihariana de fanetezam-bola satria aminay aty zany vitsy le mpanety vola aty Brickaville, de mba fivoarana zany de mikarakara olona zany amle fanetezam-bola zany zao na le tetikasa, satria zany le olona zany la marobe lava volo, mbola tsy manety volo zany zareo, de mba mila fivoarana zany amle fanetezana vola, fikarakarana ny soatoavina maha malagasy amle asa tanana zay zany na le tetikasa. De zay zany izy, de zany hoe mikarakara an'ity asa ty zany zao no asa tetikasa. De amle ana, amle fikarakarana zany, amle ana, de manokom-bola zany amin'ny zay le mikarakara, ohatra hoe amy BOA manokom-bola, ohatra hoe Savona zay zany tetikasa, de amafisina le fitaovana de mba ahafahana indram-bola zany rehefa tena apetraka any zany le vola zany. Zay zany le tetikasa.